Ya, miala tsiny aminao Andriamatoa Praiminisitra Hery Tsalama raha ohatra nanao an'igny video igny zany tenako tamaly. Ny antony mantsy de zao, tsy hoe fankahalana anao an nahatonga ahy nanao an'igny video igny fa resaka Mamy Ravatomanga mihitsy no problemako tao anatin'igny resaka video igny. Za mantsy dia victime tanteraka amin'ity resaka Mamy Ravatomanga ity satria namotika ny fiainako an Mamy Ravatomanga sy Andry Rajoelina. Ambarako anao Monsieur le Praiminisitra fa ireny video retraretra nataoko hatramizay ireny an, zay miteniteny olona reny dia iraka avy amin'i Mamy Ravatomanga sy Andry Rajoelina. Tsy raha sitrapoko azy ange hiteniteny an'ireny olo retraretra ireny. Tadidio fa regny olo regny de presque namako daholo. Ohatra zao manahaky Siteny zao an, tena namako ary zaho de mpanohana an'i Siteny tamin'ny fifidianana député lasa teo aby regny. Fa tsy maintsy niteniteny an'i Siteny retraretra aho sy niteniteny an'ireo filoha teo aloha retraretra sy hatramin'ry Gasikara Fenosoa no tenenteneniko, hatramin'ry Fanirisoa Ernaivo sy ry Colonel Patrick. Niteny an'zareo aho satria voafitaky ny fitany Rajoelina sy Mamy Ravatomanga, lazain'zareo fa omena place tsara hono nefa niretardevan'zareo ny fotoana ataon'zareo lava, mangatakanjo lava ny fanomezana place ahy satria zaho dia hataon'zareo mpikaraman'ady politika foana, ho irakirahana an ireny mercenaire politique, zay no ampanaovin'zareo ahy, tsy mety omen'zareo place mihitsy aho, fitahana. Nefa de irahina foana hiteniteny an'ireny olo reny. Na za manao comédie aby regny ange, tsy raha comédie reny fa commande mihitsy, sur commande reny hoe ataovy somary gegigegy mihitsy a, ataovy somary tomany tany a, ataovy somary, tena mi-commande mihitsy Mamy Ravatomanga sy Rajoely a am'ireny video alefako aby reny. Nefa de miala maina ohatran'ny mpamoso tsamboa zao ny tenako mandraka ankehitriny. Tsy hita zany place nampanantenan'zareo ahy zany. Zay nge nampigrevy ahy tamin'ny farany teo e! Satria nahatsapa hoe ohatra mandeha foana ny fotoana, mandeha foana ny fotoana jusque maintenant ohatra raha tsy omena place aho, efa hifarana ihany ny fitondran'i Rajoelina, tsy hahazo seza, tsy hahazo place aho. De zay nahatonga ahy nigoridana, nanomboka nigrevy amizay koa zaho, niaraka tamin'ireo Gen Z reo aho, aleo hitaky ihany koa ny Gen Tata hoa, hitaky ny tombotsoa koa fa ohatra raha fa ela loatra ny fotoana tsy amenareo place aho. Ka tsy hoe fankahalako anao Andriamatoa Praiminisitra Hery Tsalama nagnanaovako an'iny video iny an, fa fankahalako an'i Mamy Ravatomanga sy Rajoely mihitsy. Amintsika mifampiresaka izao an, de namorona hira mihitsy aho an, hira ho atolotsiko Rajoely sy Mamy Ravatomanga ho porofo ny fankahalako azy tanteraka. Ary za de tena victime ary tsy mila izany Rajoely sy Mamy Ravatomanga zany intsony ny tenako amintsika miresaka zao satria nipotehin-jareo zao a, nofitahin-jareo ny tenako. Ary eto aho dia magnararaotra ihany koa ny fifonana aminareo zay voakasika tamin'ireny videoko retraretra reny. Tsapako fa tena nalahelo nareo tamin'ireny video reny, fa izaho kosa nama dia noentin'ny fitiavan-tseza, fitiavan-tenako. De lasa niteniteny anareo. Namako ange nareo e, indrindra fa zany Siteny Randrianasoloniaiko zany a, de tena namako ary firenena raika amiko a, samy zanak'i Toliara zahay. Fa noho ny fitiavan-tsezako a, an, honorable, de nanao an'ireny video ireny satria ny fitahana zao, nofitahan'i Mamy Ravatomanga sy Rajoely aho a, nampanantenana place aho de niteniteny amin'ireny video ireny ka mifona aminao aho Andriamatoa honorable, tena mifona aho, tena mifona, ary raha hitako anao a, de ho lelafiko mihitsy ny faladianao a, raha ekenao zany. De hifona aminao koa aho a, Colonel Patrick. Tsy raha sitrapoko azy aby manao an'ireny video itenitenanareo ireny a, fa voafitaky ny Mamy Ravatomanga sy Rajoely aho, nampanantenana place a, de zay nahatonga ahy nanao an'ireny video ireny, ary mifona aminao koa Ranabavy Fanirisoa Ernaivo sy Gasikara Fenosoa sy filoha teo aloha Ravalomanana Marc sy ry Hery Rajaomampianina sy nareo namana retraretra zay noteneteneniko tanatin'ireny video retraretra ireny, tena ifonako nareo ary raha hitako nareo de mbola hiakohoko eo an-tongotsinareo ary hilelaka ny faladianareo mihitsy, tsy manino na dia hasitrika mba halahana mihitsy aza na hifirana, tsy problème aby zany fa za de tena manaiky ny fahadisoako ary hifona aminareo ary hilelaka ny faladianareo. Fa tena tsapako fa tsy mety reny video niteniteneniko taminareo reny. Fa ny fitahany ty Mamy Ravatomanga ty sy Rajoely ty ny tenako nampanantenana place. Ka izay mahatonga ahy ankehitriny victime tanteraka amin'ity olona ireto ary tsy maintsy potehiko ihany koa ny fiainany satria namotika ahy izy dia ho potehiko ihany koa ary tsy ambelako hatramin'ny farany raha tsy gadra Mamy Ravatomanga sy Rajoely satria nipotehin zareo aho, nipotehin zareo ny carrière politikako, nipotehan zareo ny fihavanako aminareo ary nisakasakanandreo nasian zareo blocage mihitsy mba tsy hahafahako mifandraindray aminareo, zay nampanaovan zareo video regny mba tsy hahafahako mifandray aminareo, kanjo ankehitriny milefitra ihany ny tenako ary mifona aminareo aho fa tsy maintsy hifandray aminareo aho ary tsy maintsy ho namanareo aho ary ho lasa fahavalon'ireny olo reny ary ireny olo reny dia ho fahavaloko mandrakizay ary ho potehiko zany Mamy Ravatomanga sy Rajoely zany dia efa mampiomagna anao aho Mamy Ravatomanga sy Rajoely fa ho potehiko ihany koa nareo tahaky namotehanareo ahy nampialanareo maina karaha mpamosi-tsamboa aho dia tsy maintsy hiala maina koa nareo tahaka ny mpamosi-tsamboa. Mifona zao monsieur le premier ministre Hery Tsalama raha nanafotohina anao le video ko fa araka le tenako zay tsy ianao no halako fa i Mamy Ravatomanga sy Rajoely. Misaotra tompoko.